ry kristianina malala faly miarabantsika rehetra indray afaka miaona somatsara amin'ny alalan'izao tambajotra tserasera Facebook eto amin'ity fiangonana loterana malagasy topo fanantenana 7 hektara ity izao. Miarahaba antsika rehetra mahatratra ity fetiny pentekosta 24 ity. Ny lohahevitra izay mpanjinitsika eto amin'izao fiangonana izao moa dia ny hoe pentekosta famoazana ary dia mirary antsika rehetra mba samy hanaiky ny fitarian'i Jesosy, hanaiky ny fitarian'ny fanamasina, hatanteraka izany famoazana be izany araka izay ampianaran'i Jesosy antsika raha teo. Tonga eto amin'ity fandaharana hira sy mozika raha tononkalo ity isika androany araka izay efa iainantsika isam-potoana misaotra an'Andriamanitra noho ny fanomezany izao fotoana izao. Amin'ity fetiny pentekosta ity dia miavaka indray ny seho atolotra eto satria ireo hira kolondoy no atolotra antsika izao. Ny hira kolondoy izay fomba anankiray hanatanterahana ny fitoriana ny filazantsara miainga tany amin'ny faritra atsimon'ny Madagasikara araka izay hivantana ny tenin'Andriamanitra amin'ny olombelona rehetra. Dia izany seho izany no atolotra antsika eto izao ary irariantsika rehetra mba hanaraka izany am-pifaliana hitombo amin'ny finoana ihany koa sady haneho antsika ny firaisana ao anatin'ny fahasamihafana satria samy zanak'Andriamanitra isika rehetra. Hanomboka ity fotoana ity ary isika amin'ny anaran'Andriamanitra ray zanaka ny fanamasina dia andeha hiaraka mivavaka isika. Ry fanamasina tompotianay eo misaotra anao indrindra izahay noho ny amin'ity andro sarobidy izay omenao anay ity hatsiarovanay ny fiasan'Andriamanitra telo izay iray izay mikarakaranay miantoka ny mombanay manontolo ary mitahiranay amin'ny fahatsarana, mampianatra anay ihany koa hifikitra eo aminao dia ianao izay miantoka ny mandrakizainay sy izao hita maso izao mihitsy ihany koa. Ankehitriny ary omenao anay ity fotoana mahafaly ity izay iombona anay amin'ny fiderana anao koa dia apetraka feno ampelantananao izany ry Jesosy tompo tianay. Matoky ny fiasanao izahay, matoky ihany koa ny fombanao amin'ny herinao tsy toa ary matoky fa izay rehetra ataonay eto dia isehoan'ny voninahitrao erery ihany. Ta io ary izay atao eto ary dia mombanay mandrakariva ianao hanana fifaliana sy fiatanam-poantrany izahay amin'ny fanamafisana ny fanoloran-tena hanompo anao indrindrandrindra ny amin'izay hanirahanao anay ho mpitory ny filazantsaranao ho vavolombelona ny amin'izay fanitahianao anay hatramin'izay ka hanambaranay fa tsara ny miaraka aminao. Amin'ny anaran'i Jesosy no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Dia manara-finaritra ary tompoko.
baiboly fahazava no apinga lahiaigna no toriatsika fagnampia maro ameny tompo toro lala soa ho atsika mory foko ireto iaby reo Romana 8:1 tsy misy fagnamelohagna ao amin'i Jesosy Jakoba 4:7 mahatohitsy ny devoly Jona voalohany 4:1 mahay magnavaky ny fagnahy Koritiana voalohany 7:7 manompo amin'ny talenta na meagnanao na meagnahy Efesiana 6:10-11 mahery amin'ale Jona 14:6 magnome hatondragnahary Timoty faharoa 3:12-17 mahay mijanjigny safany Numery 23:19 mahatoky hatramin'ny farany Timoty voalohany 6:20-21 voaaro amin'ny fampianaran-diso Kolosiana 3:5-10 miala amin'ny asagny nofo Efesiana 4:25-26-32 mahatohitsy heloke Petera voalohany 5:8 miamby tsy tandre ampelatangatsika reo satria ao amin'ny baiboly rambeso handresehagny devoly reo fianara ro fanilo no fialia ho agny mino mora tiaro reo toky reo satria folo roa amby mitovy amin'ny isagny mpianatsy Jesosy ty boky misy azy tadidio soa testamenta vaovao ny folo raikamby numery avao ro testamenta taloha
fomba fivolagnany vozongo ny hoe fantaro zay fahavalo ry longo. Ny devoly ro fahavalo ny fiangona. Jesosy ro mampandresantsika ndra amin'ny mafy na amin'ny mora. Ka soa ho haitsika avao ro lahy ny hafetsehan'ny Satana, hagnavahany setroky amin'ny tagny no tsy hameriveriany anao sasy lafa afara. Jaona 8:44 ny devoly mpavandy. Zakaria 3:1 mpandetiky tsy tante. Genesis 3:13 mpangala fagnahy tsy saky. Timoty faharoa 2:26 mamandriky zay tsy miamby. Apokalipsy 2:9 manafiky ny fiangona. Koritiana voalohany 7:5 mitarika amin'ny fahalotoana. Asan'ny apôstôly 13:10 magnova ny lala mahitin-Janahary. Koritiana 2:11-14 misy ho anjely. Efesiana 4:27 no tea aly. Apokalipsy 16:14 magnararaotsy gn'andron-Janahary. Matthieu 16:23 mandagny lahatsy ny pahary. Agnivoko ya Satana hoy Jesosy, ndra tahandavo anao ie matahotsy. Satria fa hainao iaby anan'izay ny fombany vognasany. Matoky anao Jesosy tsy ho solafaky. Africa,
atolotra antsika manaraka eto ny kolondoy arahana beko. Mitory amin'ny beko tsotra sy mazava ho fampitan-kanto sy hafatra masina. Masirwahe Jesus tengako ngana kanjana ngahari Jesus baka Nazareta iye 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 wabentane tu iye chivande iba ibulu romanga mbaraze rwahe iye iye Jesus kuzaye ni Bible mdalili azifanga emasi pangazaf masanjanga hare uriye chimijanzi safarat bakami bangarat rwahe iye iye Jesus kuzaye maheri Jesus tizaka panjaka ngipanjaka dalangulu njanga hare babane namuru langiti sinidane rwahe iye iye Jesus kuzaye zemin wazimana hakazi timata utima sumen mahare tefizalia famana nanjanga hare mi beba benga unirate fatite ane mange ke utari fange masia zafade rwahe iye iye Jesus kuzaye andaka ndwani chimiuva Jesus ijuarwa kuva vulumbelu nati fahazana wahe sakizo mituri sachia fanga imasina mena ngampya miza ya tawe rwahe iye iye Jesus kuzaye nampahira tengi tiki nampitanga ni male nampivulangi mbua namelungi mate iye mampisingiti misi kalenga sarumba Jesus rwahe iye iye Jesus kuzaye nampahira tengi tiki nampitanga ni male nampivulangi mbua namelungi mate iye nampisingiti misi kalenga sarumba Jesus rwahe iye iye Jesus kuzaye rwahe iye iye Jesus tengako rwahe iye iye Jesus tengako. Singi nana sauteso nunina minaufa aswava lebe fata bibike Italiana wana la singi nana sauteso nunina minaufa aswava lebe bibike Italiana wana susura mefu tunesi yimu fa suana iyambando babe na fareke
Misaotsaba pitoky ny valombelo mesira nagnahary baba liovy ty hakeo nagnahary ro hagnary tindaty nampitimaty Jesosy hipai ty raty hanoe ty zoto arofo havahe ty vary naho ty kifo ty mivazo mimany ty saontsy ulungo uvusu titikane ame miefa efangi tumpo misautsaza ze kila raha antenga uau tifanjaka ze mandray tina ngirakazi titina hachea ne famino usambatse iye mitiriri micheche undati uri hutikange mipuli amnanjanga hari fandati ri hutari au henane zai ihaha ke ti mandraki zai sauntinanga hari te zebuabuhani uhiambane hatsuate zemiambane Ande makani jana
Kaiza miezaky da miezaky sika hagnano gne sara nefa afaky hiova goaky ave gny kanakana sia kanefa da manota avao sika da ohatran'izany koa saky gny fagniria hagnano rasy da avy agnaty gny zavatry ivelany da mamadika mangeza sy mandoto lasa rasy gny eritreritry gny zaka io koa da vokatry gny fagnarasiagny fonao e foko maro amsika no mizaka manomboka androany da hagnano gny sara yaho fa satana no avelasika hanjaka da sy managna hery fa potraka avao risa kaiza ty misy vaovao sara miandry anao Jesosy kazatara Andriamanitra avao gn'afaky mangova ka mbaray azy aby gn'ota mangata ampitoetry gny fagnahiny aminao mangata amy Jesosy hanagna fo madio sy vao izy avao no afaka magnome hery da tokotry hery magnova gny minty ho fosy Jesosy azo mangaso Fitoriana ke firengene toko iminua se ulunga fakavu Chasemu Aitu sesobaketu Aitu sesotrakaru Navarakengaitu isa Jesuana tekwa Teimurino bisua etu Jesu chataka nudeke chansu afu Champira fese amigante fiata Ifinuana sianatea Ai Jesu Aitu Jesu bagetu Aitu Jesu takaru
andro faran'zio mibebahanare azalahy iny fogna mazany marigny fa ela narezako izy io donc mety par génération nefa zagnahary ny tompony aigna mamelogno isan'andro dikany isakatsika miaigna defa mety hoavy raha farandro ny fiavian'i Jesosy aminao zay le ora farany andresanao lanitra vaovao na omay amin'ny avobe ankany amin'ny fomba samby hafa ny fiavany fa ny baiboly mikoragna hoe ho tampoka tsika diaby ndro mila miambigny ho hitampinoagna aharitry mivavaka amizay izy koa navy Jesosy zoky ikoragna aminao izy karan'zio ry mpanompo tsara ndraiky mahatoky midira amin'ny fanjakany tomponao
Ransivabe Natimati hare Natikele Natibe Waminandia maniche Fanavuta Swamare Anangitja Mamirache Famoazana avy amin'Andriamanitra ho an'ny vita batisa mino tsy akanavaka. Manana fanahy mahery isika fa tsy osa izay manadio mananatra miaro amin'ny mpanohitra. Miasa izy sady manam-panefana avy amin'ny Jesosy Tompo. Itory tsy misy fetra hiaraka amin'ireo mpanompo. Izany fanahin'i Jesosy izany no ao anatiko, ao anatinao, mampiaina fitiavana sy fanantenana vaovao. Tsy misy matohitra izy, mahonim-po, mahatoky, miorina. Avelao ary hiasa ny fanahy maherin'Andriamanitra, fa fanahy mahasoa mampandroso ny fiangonana. Mirary Pentekosta famoazana ihany koa ho an'ireo izay tsy mbola vita batisa. Aza vela ho an'ny hery hafa ny andronao sisa. Manatona fiangonana atao batisa, andray ny fanahy masin'i Jesosinao. Io ny famantarana fa azy ianao. Aza mangatakandro na zaza na tanora na olon-dehibe, fa ny fahavitany dia tena zava-dehibe. Famonjena ho anao fifaliana any an-danitrany, fa ianao koa dia mpandova, ianao koa dia zanany.
dia misaotra an'andriamanitra lehibe isika riavana tanteraka somatsara indray izay fandaharana androany izay inona sady antenaina fa nandraisantsika aim-panahy ary tomboantsika amin'ny finoana tokoa ny fandaharana izay narantsika teto tamin'ny alalan'ny seho izay natao ny hira KOLONDOY entina nitoriana ny filazantsara ihany koa izany rehetra izany isika rehetra dia hifanometanana trany amin'ny fanatanterahana ny asan'i Jesosy araka ny afatra izay nampitaina teo dia ho vavolombelon'ny Jesosy Kristy tompo tokoa isika rehetra amin'ny fiainantsika iray manontolo ny fiadanan'i Jesosy Kristy tompo ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny fampiraisana amin'ny fanamasina ho tanteraka amintsika rehetra araka izay efa ikendreny amin'ny fiainantsika tsiraray avy manolotra fisaorana feno antsika rehetra izay nanaraka izao fandaharana izao sy izay mbola hanaraka izao fandaharana izao na isika eto Madagasikara na isika any ampitan-dranomasina any dia samy ho feno ny fitahian'Andriamanitra avokoa manolotra ny fisaorana ihany koa ny mpandray anjara rehetra isika na izay hitantsika teo amin'ny sary na izay any ambadiky ny fakana sary dia samy ankasitrahantsika avokoa izy rehetra ireo ny fanometanana tokoa isika amin'izany fitoriana ny filazantsara izany ho voninahitr'Andriamanitra irery ihany hamafisina ny firariana soantsika amin'izao pentekosta famoazana izao ho tahina mandrakariva tompoko ary dia manao veloma finaritra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompontsika misaotra tompoko Dunia bina